Magnano mbola tsara jiaby atsika tokantragno zegny zaho Découverte Rose Perla ary magnano fisaoragna anareo jiaby zay nandefa SMS nanohagna za tamin'ny demi finale nahafahako niakatra amizao grand finale zao agny amin'ny Coliseum. Misaotra betsaka anareo jiaby havagna tagny Antsohihy, ao Anosibe, Majunga, eto Antananarivo. Ke nahafapo ny SMS nalefanareo ke zao izy zao vokany zao tonga aty amin'ny grand finale za ke isaoragna be dia be nareo amizegny. De magnaraka amizegny zegny, mbola mangataka ndraiky anareo jiaby namagna, havagna, na zay mpankafy na ta tsy mahay zako fa mankafy zaho, tsy salasala andefa SMS amin'io grand finale io amin'ny dimanche 8 octobre io, ao amin'ny Antsozombe moa zay amin'io, amin'ny Coliseum ao. Ke andefa SMS, tsy tsatra andefa SMS zegny e, aza adigna mihitsy SMS, voting, DC Rose Perla ao amin'ny 032 32 1 2 3 4 5. De misaotra manokana koa za eto amin'ny connexion garantie ny 4G ny Orange satria tegna nagnamia zay raha be zegny izy io ahitavanay raha maro. Exemple zegny zay afaka mi-connecte ao amin'ny Facebook, mizaha le raha nataonay ohatra maraindraigny tonga de aboaka hariva tonga de hitanay ao. Ahafahanay mi-publis- mi-publier koa zegny le raha aboakanay na hoe mandefa SMS am'ty sary ty tonga de mandeha tsara zegny le connexion de afa-po zahay misaotra betsaka amin'ny Orange zegny. De magnarakaraka zay koa zegny agny amin'ny am- amin'ny dimanche 8 octobre zegny magnentana antsika jiaby zay ho avy te hahazo place tsara agnatin'ny amin'ny banja be io, miavia ma- maraindraigny amy 6 heures na 6 heures et demi eo fa misôkatra vavahady, aviantsika eo, efa misy billet zay hividy tonga de efa mahazo billet ary fa miditra agnatin'ny banja malalaka be ao. Ke zay zay fa magnentana anareo ho avy ho avy mba bonne bonne heure zegny e, mba am'zay nareo tsy tery, place mba tsara, mahazo place zay tianareo jiaby. Misaotra tompoko. Salama daholo tsika jiaby a, zay nareo any an-tokantrano any a, zay manaraka ny fandaharana. Ity le andro anankiray a, izay tsisy ankoatran'ity zavatsy ity a. Ny tenako moa zany de tafiakatra ny finale izay hiry eny amin'ny Coliseum satria faly aloha satria mbola tsy nanitsaka zany Coliseum zany ary voalohany indrindra tamiko zany a. De misaotra betsaka anareo a izay nanohana anahy foana na hatramin'izao ary a, de mbola mangataka ny fanohanana avy aminareo ihany a amin'io andro alahady io. De ho anareo rehetrarehetra izay manantena fa hoe ho avy eny a, mba tongava alohaloha amin'ny 6 sasany de efa misokatra ny vavahady ary izay mividy billet a tonga de miditra angamba satria en plus eo vavahady be da be ny eo a, tsisy milahatra zany mihitsiny. Ny sécurité moa betsaka ny fitandro ny filaminana izay manara-maso ka zay manao ratsy de mety ho tratry eo angamba ny zavatra ratsy ataony a. Ka manantena antsika jiaby n'aiza n'aiza na any faritany na eto Antananarivo a, manerana ny nosy, tongava maro fa io ny farany a, ity moa zany copier-coller farany a, de manantena antsika rehetrarehetra ho tonga amin'io andro anankiray io. De fisaorana moa misaotra betsaka ny Orange koa izay nanome connexion anay a 4G a garantie a, de misaotra betsaka zareo satria zay de afaka manao zay tianay atao a, surtout afaka mi-partager zavatra anaty Facebook, afaka mi-publier zavatra, de misaotra betsaka anareo fa manantena ihany mbola manantena anareo hivoty a, izay mankafy an'ny tenako moa zany zay manao copier-coller Lôla mba hisafidy a na am'le KP a espace a Lôla amin'ny 032 32 1 2 3 4 5 a, de manantena antsika jiaby tongava daholo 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 a, zay angambany a fa mankasitraka anareo rehetrarehetra, bye bye. Eny ary faly miarahaba antsika rehetrarehetra any an-tokantrano indray ny tenako Shakira Ndry. Ny voalohan-teniko a de misaotra betsaka ny sponsor officiel Orange Madagasikara fa izy no manampita ny sary any an-tokantrano amin'ny alalan'ny connexion. Ny zavatra ataonay rehetra aty aty amin'ny Indsi, aty amin'ny hôtely Indsi Ivato a de zavatra ohatran'ny hoe ataonay androany a, alain'ny caméra de mipita amin'ny alalan'ny connexion ny Orange mankany amin'ny foiben'ny TV Plus. De misaotra betsaka satria raha tsy nisy ny Orange de mety na ny zavatra ataonay aty ara tsy fantanareo ny zavatra ataonay satria le sary miainga aty a no mankany amin'ny foiben'ny TV Plus, TV Plus no mankany an-tokantrano. De manentana antsika rehetrarehetra, finale le resaka eto a, mba hanohana anah indray satria ty finale tsisy ankoatran'ity finale ty intsony ka hoe sao dia any aoriana vao eritreritra handefa sms fa tonga dia alefao dieny izao ny sms amin'ny lahady io, lahady ho avy izao huit octobre ao amin'ny Coliseum dia alefao ny sms ho antsika rehetra rehetra na ny avy eto an-toerana na ny tsy avy eto an-toerana na ny avy any amin'ny faritra, za tsy miteny hoe Antsirabe irery fa Madagasikara mihitsy satria mino aho fa mety misy tia ny zavatra ataoko ankoatry ny Antsirabe. Dia manentana antsika rehetra rehetra izany hisafidy anah amin'ny lahady amin'ny alalan'ny sms amin'ny numéro zéro 32 32 un deux trois quatre cinq na ny zéro 34 34 un deux trois quatre cinq. Mbola misy numéro anankiray hafa ankoatrin'izay fa mijere télé foana isan'andro dia Dia misafidy nareo amin'ny alalan'ny vote fa le orange no tena zava-dehibe satria iny sady sponsor officiel. Dia manentana antsika rehetra koa ho tonga amin'ny lahady. Io zany tsy tsy miteny intsony hoe fifaninanana le tiako hatongavana eto fa na zay candidat sy candidate eto ary efa efa nifanaraka hoe hanome zavatra tsara tena hoe fampisehoana. Zay zany tsy mieritreritra tsony hoe mpifaninana fa efa hoe artiste zay tonga eo dia hanome zavatra tsara ho antsika rehetra rehetra ka manentana antsika rehetra ho tonga. Tsy hanenina nareo raha ho tonga ao satria tsy hahita ankoatrin'io tsony nareo hoe amin'ny lahady heriny ankoatrin'ny amin'ny huit indray hoe mbola hisy fampisehoana fa io ny fampisehoana lehibe indrindra izay karakarain'ny TV Plus sy atolotra ny candidat sy candidate ato amin'ny fifaninanana. Dia tongava amin'ny enina maraina. Tsy hanenina, aza manao tara mihitsy a, fa tongava amin'ny enina. Fa efa misy artiste 25 hanafanao alohan'ny, ao alohan'ny fotoana hiranay. Izany hoe nareo izany tsisy fotoana very mihitsy amin'io tonga amin'ny enina io fa feno foana ny fotoananareo, misy artiste mifanolosolo foana eo mihira manome fahafapo anareo. Zahay koa mbola hanome zavatra tsara be ho anareo mihitsy a, izay talenta rehetra taty anatinay avoakanay amin'io fotoana io daholo mba hanome fahafapo antsika rehetra rehetra. dia manentana antsika ho tonga maro a! Dia aza adino ny vote fa tena mi compte be io, finale mantsy eto fa tsy ohatran'ny teo aloha intsony hoe escale ka hoe sao dia hanenina hoe tahak'izay mifidy ihany aho fa raha mifidy an'iny aho ohatr'izay mba mety hoe mba mety hoe voalohany na coup de coeur tsy haiko fa io miankina aminareo, le talenta efa eo ihany fa miankina aminareo zany no no hoe voalohany anah na tsy haiko arakarak'ze vote-nareo. Fa sao dia hanenina hoe takizay mba mifidy ihany. Dia tongava maro, tena hifety tsika amin'io a, tsisy mpifaninana be hoe inona zany fa efa hoe artiste zay tonga eo a, fa na artiste tonga eo ary zay a, ilaina ihany koa le vote-nareo satria zava-dehibe zay. Dia misaotra antsika rehetra rehetra zay efa nanohana anah hatrany amin'ny première escale sy zay mbola hanohana anah amin'ity finale ity. Misaotra tompoko. Eto moa zany de faly za zahay manentana antsika retraretra zany le amin'ny lahady io fa miavia maro be tsika fa ny ambiance hahafinaritra, ny sécurité ao ao amin'ny anatiny ao efa normal be afaka tonga tsika na hatrany amin'ny faritany retraretra, olona iray be anakiray de Ho antsika le ohatra hoe matahotra ny hilahatra be zany hoe sao de mifanositosika, tsy misy mifanositosika eo fa ny vavahady maro be de feno billet amin'ireny ka ze olona mahazo billet mividy billet eo zany an de tonga de miditra fa tsy afaka mandeha mody tsony fa tonga de efa diany ianao zay hijery spectacle ianao zay. De manentana antsika rehetra rehetra na avy any amin'ny faritra aiza ianao na avy any amin'ny faritra aiza mba mitongava fa mahafinaritra io fa io anie ny faran'ny copie coller e! Io sisa mahita coller copie nareo amin'io fotoana io sisa. Dia manentana antsika rehetra rehetra. Fa ny ambiance finaritra be a. Ho antsika raha matahotra zany tsika hoe hariva be vao rava, tsy amin'ny hariva le izy no mirava tompoko fa rava aloha le izy amin'io fotoana io ezahana mirava ataontsika hoe après midi any amin'ny efatra any tsika efa mba samy mandeha mody, samy mahazo bus, samy tonga any an-tokantrano daholo nahita ambiance sy fahafinaretana mahafinaritra. Dia manentana antsika rehetra rehetra ze mpifidy anah sy ze mbola mpankafy anah rehetra rehetra zany an, ze mbola tsy mpankafy anah dia mba ankafizo za fa ny zavatra ataoko aminareo dia zavatra tsara no ezahako atao zany, efa niezaka foana za hatramin'izay zany dia tsy maintsy hoe fezahana foana zany no tediavina, dia amin'io fotoana io an efa spectacle ny antsika io fa tsy dia resaka hoe fifaninanana inona intsony zany fa spectacle tena miezaka tonga dia hoe spectacle no hitantsika amin'io fotoana io, raha copie coller ny ataoko raha Jean Aimé no ataoko an dia Mahita an'i Jean Aimé nareo ambony scène eo amin'io fotoana io. Dia mba manentana antsika rehetra rehetra manerana an'i Madagasikara hatrany ivelany an, indrindra indrindra tsindriako mihitsy izany hoe izay mpankafy anà manerana an'i Madagasikara na aiza izany na aiza, indrindra moa ao Antsirabe izany, Dia mba aza miraviravy tanana tsika fa mba jerevo copier coller Jean Aimé izay mankafy anah moa manerana Madagasikara ary manerana an'izao tontolo izao fa amin'ny lahady ny fotoanantsika. Amin'ny 6 dia efa misokatra ny vavahady. Misaotra betsaka tompoko. Faly miarahaba antsika rehetra rehetra Malagasy iray tsy mivaky sy mivaky volo na eto Madagasikara izany na agny andafrika agny. Eto aho dia misaotra manokana ho an'ny Orange Madagascar indrindra fa ny garantie 4G nanome connexion maimaimpoana tato anatin'ny fandaharana copie coller taty amin'ny efitrano misy anay afaka nijereko ny clip-n'i Pierrot Matatana tany amin'ny youtube, afaka nijereko ny fandaharana copie coller rehetra rehetra izay efa nataonay, afaka nijereko ihany koa ny izay tsy mety tamin'ny fiakarako chaîne dia ahafahako nagnarina an'izany bebe kokoa zany. Dia misaotra ny Orange e, ho ela velona anie ny Orange sy ny TV Plus Madagascar sy ny fandaharana karakarain'ny TV Plus izao an. Dia eto an dia magnentagna aho amin'ny alahady final farany raha maheza mivony io zalahy e! Sisy koa zany après ny alahady io hoe ataoko hafahafa ny namy alahady fa mbola misy sabotsy magnaraka aho hiakarana escale ndray. Io farany magnentagna antsika rehetra rehetra ny mpankafy Pierrot Matatana ny mpankafy copie coller Pierrot Matatana mba handefa sms indrindra fa anareo avy agny Mananjary agny a, Vatovavy Fitovinagny a, Antsimo Signanana maro be handefa sms an-tapitisany maro a, fa sao dia mba tsika ihany mahazo an'io loka io raha ohatra ka ataonareo fatotra be mibosesika be ny sms anareo. Dia ho an'izay eto Antananarivo a, na avy agny amin'ny faritra nareo, indrindra fa anareo agny Mananjary raha mahita anah zaho a, magnamboara location latagny zalahy dia mitondrà sprinter misy dimy, enina, fito, folo, tongava agny amin'ny coliseum amin'ny alahady a, hagnotrogna anah fa ny fahitako anareo be dia be eo manohagna anah dia mampiakatra ny ambiance-ko ato a, mampiakatra ny inspiraka-ko ato a, dia afahako manome zavatra sara ho anareo a. sy ho an'i Madagasikara iray manontolo ary ho an'ny jury sy ho an'ny mpankafy rehetra rehetra. Ny sécurité tsy atahorana eny amin'ny Coliseum fa efa milamina tsara. Ho an'izay rehetra mieritreritra hanisy race egny dia mitandrema nareo fa sao dia tratra egny ka misokatra amenina amenina ora sasany maraigna ny vavahady ny olona anakiray be anakiray ny zaza madinika raha ohatra ka mbola trotroina le zaza dia Tsy mandoa tsy tsy mividy be izy fa raha efa manana afaka mipetraka tsara ny vodiny a amin'le fipetrahana de zay zao a mividy billet anakiray zay a de place anakiray nenazy. Mankasitraka e! Misaotra antsika rehetra rehetra zay mahita anah eto amin'ny télé eto a de misaotra antsika rehetra rehetra agny rehetra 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 agny a mankasitraka mankasitraka raha misy teny tsara ankoatry ny misaotra zany fantatrareo ampianaro anah fa mbola ho teneniko eto ndray a fa de misaotra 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 anareo.